Faly miarahaba an'i Di, tonga soa eto amin'ny Activeo. Eo mba asiana présentation kely e! Faly miarahaba ny Activeo a, tonga soa nareo ato amin'ny Fuego Studio. Fantatry ny maro amin'ny anarana hoe Di Amishi a, tao anatin'ny groupe Amishi moa no nivoaka izany tamin'ny taona 2018 nanomboka hoe nanao hira voalohany indrindra. Amin'izao ao anatin'le structure Flawless Gang ny tenako. Trap soul le gadona tena fatao a. Fa mivelabelatra, miezaka mivelabelatra zany amin'izao aho, henoheno any anaty karazana zavatra maromaro any. Mihira matetika, matetika mihira fa indraindray mirapy satria le rapy koa zavatra tsara sady azo atao ihany de mifamadibadika eny zany fa mihira no tena atao betsaka noho ny le mirapy ao anatin'le mozika. Nisafidy manokana ny hip hop, inona no tena antony? Nampatonga anah nisafidy an'le hip hop aloha voalohany indrindra tena tiako le zavatra zany e, raha ohatra hoe samy mozika de le hip hop no tiako indrindra fa le hira henoiko koa nefa za tena mihaino karazan-kira be da be tena tsy mijanona am'le hip hop ihany de zay mampatonga an'le izy somary hoe hip hop le izy fa mihirahira kely nefa ohatr'izay. Ahoana indray raha ny fahitanao an'ny hip hop eto Dago? Ny fahitako anazy moa zany be da be ny fandehan'le izy e, tsy mety hoe samy manana ny antony an, fa arakarak'le olona foana ihany io, misy moa zany ny ao anatiny hoe vola no tedavina tsy mandeha le hip hop an, iaraha-mahalala hoe maivamaivana le izy eto an, miova le izy, rehefa hainy moa le izy, misy manao de tena hainy le izy de tsara de Tsy kianina izy hoe ohatry ny ahoana fa ze ze hatsaran'le zavatra no jerena e! Fa io konko raha ohatra hoe manao hip hop ianao tsy voatery hoe rehefa hip hop de hoe tonga de fati-drà be hoe za rangahy hip hop e! Ohatrohatran'izany fa mozika io de mitovy foana rehefa mozika e! Ohatr'izay. Io moa zany arakarak'le tenenin'i Mister Bosca hoe misy le rap tsara de misy le rap mangetotra hozy izy, ohatrohatran'izay le izy. Misy mivoatra tsara de misy mivoatra gaigy le izy. De anjaran'ny tsirairay ny mandray hoe iza no raisina de iza no tsy raisina fa misy tena tsara be ao an, indrindra le vao misondrotra zany hita hoe tena manao travail be le zalahy manao an'le izy an, de tohizo foana fa milay be, de ho an'le manao an'le tsy milay an, Hatsarao e! Ohatrohatr'izay, zay. Izay tianao ihany na ajanona na hatsaraina fa ny kihana mandeha foana dia misy mandray kihana dia misy ny tsy mandray kihana dia tsirairay ihany no manao anazy e, ohatr'izay. Raha ho resahantsika manokana ireo ady sarotra izay iainanao ao anatin'izany tontolo izany, inona daholo izy ireo? Tsisy mandainga eto fa le budget ry lerony a! Problème be anay zany ny galère tena zay le karazana bandy ohatry ny hoe elah no manao ze ataon'lah fa tsisy olona hijery an'lah zany eo e! Misy betsaka mintsy ny ohatry ny hoe mijanona satria hoe tsisy mino anay, tsisy manampy anay, tsisy manosika, anjaran'ny tsirairay moa zany fa le izy atao am-pitiavana mantsy de elah zany no mandamina e! Fa io aloha voalohany indrindra zany le resaka budget a! Le resaka le eo amle génération koa somary problème kely satria ohatry ny hoe vao miheno zany le olona vao resaka hip hop de efa tonga de le kihana no mandeha voalohany indrindra ao an-tsainy aloha hoe le mozikan'ny tanora ohatrohatran'izao de na le zavatra le hatsaran'le izy ara tsy hita intsony hoe sao de mba misy an'izao kely marina ohatrohatr'izany. Raha misy mba ohatra hoe le efa le eo amin'le ray aman-dreny jeune jeune sy ohatr'izany ireny mijery an, dia henoy ihany indraindray fa safidio tsara fotsiny hoe iza le ho henoina satria betsaka izay an! Misy karazany maro ao dia misy ny azo raisina dia misy ny tsy raisina dia izay raisina raisina dia ohatr'izay. Eo mba tantarao kely indray raha hoe inona indray ireo ketriketrika izay omaninao ho an'ireo mpanaraka anao. Projet akaikikaiky an, somary efa akaikikaiky, amin'ny fin avril any an, ho avoaka ny mainty. Io EP kely ilay izy fa tsy hoe zavatra be an, fa ezahana hoe fintinina izany fa tsy atao lavalava be aloha hatreto e. Dia izay no hivoaka, mainty no hivoaka amin'ny fin avril an, dia hitantsika eo ihany moa ny manaraka ohatrohatran'izay. Mampatonga anazy mainty aloha voalohany indrindra raha ohatra hoe efa nanaraka anay tany amin'ny Amici tany an, 2019 2020 no nivoaka le le EP hoe mainty sy fotsy anay sy Zawa io an, dia izay moa le izy hoe mainty sy fotsy, Zawa le fotsy dia za le mainty, dia mivoaka aloha ny mainty izao. Amin'ny fin avril mivoaka ny mainty an, de izay, izay ny projet manaraka. Ny hevitra fonosin'le mainty an be da be, voalohany indrindra aloha za mainty, raha comparena zany de za le mainty e, fa le mainty an sombre, somary ohatran'ny hoe ao anatin'io mainty io zany le loko tonga de maizina be le izy an, nefa ny ao anatin'le projet mety hoe mba te hivoaka an'le maizina kely, tafalatsaka be ao anatin'le maizina. Dia anarana ho entina koa moa ilay izy efa hoe mainty sy fotsy a, satria iny projet iny izany no tena hoe voalohany nidirako tao anatin'ilay mozika dia ho alefako aloha ny mainty izany amin'izay. Ny clip aloha mbola tsy tena hoe sûr be fa ny zavatra tsy maintsy hivoaka ao alohan'ny mainty a dia le love freestyle numéro deux, efa nivoaka ilay love style un teo a, efa hitanareo mivoaka any ilay izy a. De le deux zany an hivoaka ao alohany ao alohan'izay, tsy maintsy asiana visuel moa zany ohatry ny mahazatra ihany de zay no mivoaka ao aloha ny mainty. Misaotra an'i Dina nandalo teto amin'ny Activeo ary tsy adinoina ihany koa ny mirary soa a! Eo mba asiana hafatra farany ary ho an'ireo mpanaraka anao sy ho an'ireo mpanaraka ny Activeo retraretra. Aleo ny mpanaraka ny Activeo no resahana voalohany indrindra dia araho foana ny fandaharana fa ahitana zavatra soa ilay izy an, dia misy koa manaraka nefa le mieritreritra mba hiseho amin'ilay Activeo an, tohizo foana ny ezaka fa io moa izany tsy maintsy ezaka aloha izay vao misy valin-javatra fa tsisy hoe tonga dia valin-javatra be ho an'ny mpankafy anah an. Za aza tsy antsoina intsony eny an-dalana fa mbola menatra be aho. Laingako izany e, mahafinaritra be ka, tena mahafinaritra be le misy miteny mihitsy le hoe milay ohatrohatran'izany an, de tohizana foana le izy an, nareo manohana sy ny ohatrohatran'izay de de ezahana tsara. Ho an'ny zandrikely manao mozika na misy zokiny nefa mbola any ambadimbadika any an, Aleo manao zavatra tsara e! Aleo tsy manao toy izay manao ratsy dia aleo asorina fo aleo asorina amin'izay ilay toe-tsaina ilay hoe efa mety rangahy io fa tsisy manina na ohatr'izao ny tenanao mihitsy hifaninanana hoe mendrika anah ve izany zavatra izany satria ny zavatra avoakanao an iny no hitsarana anao dia izay angamba ny hafatra dia kopa-tanana ho an'izay havana sy ohatrohatr'izany ny fianakaviana sans deuil ny quartier izay. Fa dia farany a, ho an'ny ekipa moa izany, SO Zawa, Lukim, Fuego Studio rehetra rehetra tato amin'ny nanaovana tournage a, dia SO Actifio. Ala ray vohatra miady amin'ny pitika afo Yeah Aleo za hanangona tapitrisa fa taloha za variana nitaky trosa Aleo zay tsy mahazaka hipitika any Yeah Fa zay tompony any antonotondro paty tsisy idiran'ny basy fa bala rora Reraka izy de nomeko tehana Rehefa reraka omeny kihana Aleo vonjeko kely aloha ny tenako Zay aho vao manao zay azony fihany Tsisy lainga amin'ny vava navoakako Tsisy lako ne raha tsy tia Tsisy tsy mena na neny atsimondrano De fisaorana koa na tsy tia aza Yeah SO Fuego, Flawless Gang, Diamishi Zay Zay